aoka hitsangana ny fiangonana. Aoka risika hiara-iombona amin'ilay vavaka fanetrentena manao hoe tompo tsy mendrika ny atao hoe zanakao, tompo tsy mendrika ny dirana mpandavitra, tompo tsy mendrika ny tsipona sotro milatsaka mandavitra, kanefa ianao hoe tsy manatolaty sy mba ho lafo mihitsy. Eto no anoloranao anay ny mofinaina rano velona, eto ny ialanay sasatra amin'ny adinay sy rafinay. Jesosy Kristy ilay manafaka iah hoe raiso hano ity ny tenako, izao natao fahatsiarovana. Roa amby enimpolo sy roanjato ny andiminy fahatelo. Jesosy Kristy izay fahatanterahany faminanena momba ny famonjena hoe sotroanareo rehetra ity fahitenorako na mifanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro famelan-kelo, izao no atao fahatsiarovanahy la oviana na oviana no misotro ianareo. Misaorany Jehovah rifanahiko, ary zay rehetra ato anatiko misaorany anarany masina. Misaorany Jehovah rifanahiko, ary aza misy adinonao ny fitahiny rehetra, zay mamela ny heliko rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra, zay manavotra ny ainao tsidina ny andavaka, zay manarona famindrapo sy fiatrananao. Iobo ny molotro raha mankalazanao, ny fanahiko izay efa navotanao, ary ny lelako itoro ny fahamarinanao mandrakizay. Halleluia. Hiderahany Jehovah rifanahiko, hiderany Jehovah aho raha mbola miainako, eny ankalazan'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Izao no afatra ho antsika izay voavy nandray ny fanasan'ny Tompo. Hoy soratra masina, mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo, hoy izaho indray mifalia. Amen. Petraka ny fiangonana.
ka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo aneny tompo, ka hiatra anareo, hanandratra ny tavany aminareo aneny tompo, ka hanome anareo fiadanana. Petraka ny fiangonana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Sana ary ny fanahy masina. Amen.